Ny mety toetry ny andro any an-dranomasina ny sabotsy faha 26 volana aogositra 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady faha 27 volana aogositra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Ho mafy ny fitsokon'ny rivotra any amorontsiraka afovoany andrefana sy atsimo andrefan'ny Nosy, hahatratra 45 hatramin'ny 55 kilaometatra isan'ora izany. Mahazo fampitandremana miloko maitso ny morontsirak'i Melaka, Melabe, Atsimo Andrefana ary Anosy. Vokatr'izany ihany koa dia misy ny fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano ary tombanana hatratra 3 hatramin'ny 4 metatra ny haavon'ny onja manomboka ny alahady faha 27 ny volana aogositra hatramin'ny talata faha 29 ny volana aogositra 2023. Mahazo fampitandremana miloko maitso noho izany ny morontsirak'i Melaka, Melabe, Atsimo Andrefana, Androy ary Atsimo. Araka izany dia entanina ny rehetra mba ho mailo hatrany rehefa miandriaka. Ho amorontsiraka atsinanana, tanjon'i Bobaomby hatrany tanjon'Angotsy, anorana malefaka any atsimon'i Sambava, androana mitsitokotoko any Ankafa. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Hananika hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny tanjon'ny Bobaomby. Anonjabe na Herobe ny ranomasina, ny haavon'onja dia 2 hatramin'ny 2,7 metatra. Tanjona angozy hatrany Mahanoro, anorana malefaka somary miatoato, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Andiam-panonjana Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'onja dia 1 hatramin'ny 1,8 metatra. Manoratra ny Taolaniaro, andrahona mitsitokotoko, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any atsimon'ny Vaingandrano. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'onja dia 2 metatra, hisy alin-drano antonony avy atsinanana rehefa manakaiky ny Taolaniaro. Taolaniaro hatrany Tanjon'ny Vohimena. Hibaliaka masoandro, ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. Anonjabe na Aherobe ny ranomasina, ny haavon'onja dia manodidina ny 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy any atsinanana. Morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany tanjon'Ankaboa. Hibaliaka masoandro, ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka 28 kilaometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'onja dia 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro. Andrahona vitsy, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Andinim-panonjana Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'onja dia 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Hena miandalana izany amin'ny avaratra Maintirano ka ho latsaky ny 1 metatra ny haavon'ny onja. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka masoandro, avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hatratra 45 kilometatra isan'ora ny alina sy ny maraina, ary ho avy avaratra andrefana kosa rehefa tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonona dinim-panonja ny ranomasina, ny haavon'onja dia 4,3 hatramin'ny 4,8 metatra. Analalava hatrany Tanjon'ny Bobaomby. Hibaliaka masoandro, avy atsimo atsinanana ny rivotra any avaratry ny Nosy Be ka ho 28 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. Hiovaova ny Ankafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Ho tona dinim-panonja ny ranomasina, ny haavon'onja dia 4,2 hatramin'ny 1,2 metatra.